Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tafitsambo. Manonja be. Mpilalao ny tantara. Mirava. Soa faniry. Rakoto. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tafitsambo. Manonja be. Fizarana faharoa, tantara notontosain'i Manindry. Fa ny felana teo izy te hatory nefa tonga ato tsy mahita toriko. Fa ahoana moa izany no nahalalanareo sy felana hoe tao anaty sambo tao aloha e? An! Ka nirehitra avokoa ny jiro tany amboniko. Fa ohatran'ny hoe miantso an'i Monsieur Rado izany koa ry felana e? Niantso tany izy ko. Ho avy aty aloha Monsieur Rado rahampitso e. Izay vao fantany fa velona soamantsara isika. Nga moa dia tena hoe ho faty mihitsy isika ry Dinga a? Loza kely ity re e! Tena saika nikendain'ny lolompo ange lesy an! Ohatran'ny matahotra izany aho lesy ry zaza hiasa ato ka! Fa lolon'iza ary izany aloha e? Aa! Aleo fa tsy maintsy ho fantatro lesy izany e! Ry zaza hitady loza anay e! Zara raha afaka atao tsika ko! Aa! Tsy hoe hiditra kely ange e! Anaovana fanadihadiana lesy e! Ka i Felana ange lesy mahafantatra ny ampahany amin'ny zava-drehetra ao amin'ny Manonja-tena e! Ary izy no anontaniana rahampitso? Eny e, fa ho fantatro avokoa lesy ny mahakasika an'izany rahampitso e! Ary aloha amin'izay aho tompoko efa misasaka ny alina ko! Tsy te hieritreritra ny zavatra nitranga teo intsony aho. Aleo atory mihitsy ny boky dia miresaka tsara isika. Ee, izay mihitsy Roseville a! Sady te hahalala ny tsiambaratelo mahakasika an'ity sambo manonja teo ity mihitsy aho e! Dia hoy ary aho fa ho tantaraiko anao ny mahakasika ny zava-miafina rehetra. Hum, vonon-kihaino ary aho Roseville a! Nifankatia tamin'ny teratany vahiny iray teto Toamasina aho. Nanome toky ahy izy fa hivady izay. Taty aoriana anefa dia voalaza izy fa tsy hisoratra amiko aloha fa handeha hody any ivelany vao hitondra an'ireo fianakaviany hankaty. Tsy azoko. Dia inona moa izany no nidiran'ny sambo manonja teo amin'izany ka? Naman'i Monsieur Ratsifela ny vazaha io. Matetika miditra sy mitsidika ato Manonja teo ato izay, indrindra moa alohan'ny haingan'ny sambo. Nisy vehivavy niantso Robert, ilay vazaha niaraka tamiko. Variana niresaka ireo dia noraisiko ny telefaoniny. Aika manambady aman-janako ity izy ity. Dia ahoana no nataonao tamin'izany ry Roseville? Tsikaritr'i Robert anefa fa fantatro ny tantarany. Hainy ihany koa fa hisaraka aminy aho. Dia nosintominy tany amin'ny toerana nisy ny moteran'ny sambo aho. Tsy nisy olona mihitsy koa tao. Dia tany aho novonoiny. Tao aho no maty ary tsy nisy nihetsika tao izany mihitsy. Dia ahoana hozy izy ny olona niara-nijorojoro taminareo tao ka? Nisy rad sy felana koa ve tao tamin'io andro io? Teo avokoa zareo fa nisy fety mantsy tao amin'io sambo io tamin'izay. Niteny fotsiny Robert hoe te hisy firy izany hoe za izany dia lasa nivoaka ny sambo. Dia iza izany ilay mampihorohoro an'ilay efitra ambany io ka? Ny mpiandraikitra olona mampiodina ny sambo. Ny ampitso dia tonga maraina tao Robert niantso izay olona hita ny fatiko. Nefa nifanehatra tamin'ilay olona tompon'andraikitra tao. Ary avy hatrany dia novonoiny avy hatrany ilay tovolahy. Nopotehiny avokoa ny jiro rehetra tao mba tsy hisy hahatsikaritra ny zava-misy tao. Dia ilay tovolahy io izany no nanangatra io? Mahery loloha ka nifotra tampoka tamin'i Robert. Taitra izy ka nilatsaka ny jiro fanao am-paosy teny an-tanany. Izy kosa nianjera ka nitatazan'ny vy maranitra be ny tendany ka maty avy hatrany. Niangatry Robert ny mamono izay olona mikasa hamelona an'i Manonjadia. Izany an! Dia inona izany no tokony hatao amin'izany ka? Monsieur Rado anefa ho avy aty rahampitso. Ambarao azy avokoa ny zava-misy hitanao dia hifanampy hanala ny lolon'i Robert sy haka ny razana tavela ao. Izay fa matoria amin'izay ianao fa hanampy anao foana aho. Izay fa mafy ary sahaza aho. Mirary alina mamy. izy roalahy! Felana ihany ity e! Raozy kely Dimby a! Felana sy ity izany mandondona izany a! Fa mijery koa izao manana sady felana e! Ohatry ry izy roalahy! Mivaza lesy dia manova akanjo fa manova varavarana a! Manao sahaza. Dry, toa mbola eo am-pandriana ity izany? Manao ahoana ianao ry Felana? Vao nentina vao maraina an? Izany ry Vrolahy fa niantso ahy vao maraina Dadatoa Rado a! Tsy ho tonga hono izy anio fa tsy maintsy-tsika izany misahana ny aty e! Nisy asa tampoka nataony hono asa ny Antananarivo. Fa inona moa izany no tokony handehanana ety? Sa le olona tamin'ny alina? Iny koa ary Felana. Na ianao ary anie niteny hoe misy zavatra iaraha-mandinika ao amin'ny Manozabe sy ny tsiambaratelo miafina. Ee, marina mihitsy izany. Fa misy inona tokoa moa izany? Ka noho izany mihitsy ange no ahatongavako aty aminareo aty e! Dadatoa Rado nanafatra hoe ambara aminareo daholo ny marina rehetra alohan'ny hahatongavan'ireo mpiasa vaovao hiaraka amintsika eto anio. Tena tsy mazava amiko mihitsy izany resaka izany ry Felana a! Tonga dia tsory izay tianao dia ambarao. Izao ary e! 15 izay no niasa tato. Ilay mpanao jiro saika nidina amin'ny milina tany amin'ny efitra ambany tao Manonjabe dia nisy namono tao. Ny razana moa sady nosin-drà be no feno rà, sady nisy dian-tanana toy ny kembona. Izany ve ry Felana? Dia inona moa izany no fepetra noraisinareo tamin'izany ka? Niakatra fitsarana sy nalaza be mihitsy moa io raharaha io. Hany ka tsy nisy sahy niasa tato aminay intsony ny olona. Iny fa na dia ny mpamonjy voina aza saika matin'ny lelona tao koa nge hono e! Ka maninona moa izany izay no asesikareo hiasa ao? Haninona ahy? Ka ianao hono tovolahy tena sahisahy sy tsy matahotra hono dadatoa Razoky. Vonona ny hifanampy aminareo aho. Ekeo fa eo foana hanoro anareo ny tokony hatao. Ah, zao ary e! Vonona izay ny hanao ny asa kanefa misy fomba maro arahana amin'izany ka ilana ny fanampianareo. Ohatry ny sahala. Lolo ange no resaka eto e! Angatra, rivotra, Sao lesy dia mba maty aty tsika mba marina mafy e! Ah, misy razana tokony esorina lesy eo amin'ny farany ambany a! Amin'ilay maizina be misy mamono ao a! Inona tsara hoe sahaza a? Fa inona no mahatonga anao miteny an'izany? Fa inona ity izany lazain'lah izany ry sahaza a? Ary taiza no nahalalan'lah an'izany fa misy razana izany eo amin'ny efitra maizina be ao Manoza be? Izany ary ilay izy hoe maizina ko! Aa, hanampy antsika hanatanteraka an'izany letsy Rose Velo a! Izany ry Felana? Ha? Fa angaha fantatrao Rose Velo? Dia aiza izy? Tsy azoko mihitsy koa nge izany resakareo izany e! Iza koa ilay Rose Velo? Dia inona no idirany amin'izao zavatra ataontsika izao an? Rose Velo ry Dimby ilay namanay ah! Vehivavy vadina vazaha tao izy, ary efa volana maromaro izay tsy hita. Ah, maty ao anaty manonja be izy. Ary manatrika antsika eto ny fanahiny. Robert vadiny ihany no mamono azy. Dia mbola io fanahy ratsin'i Robert io koa no mamono izay olona miditra ao. Tena nazava ohatran'ny am-boalohany nefa tsy azoko mihitsy izany resaka elah izany e. Hay ka henoy ary fa averiko aminareo hatrany am-boalohany ny tantara e. Eh, dia ohatran'izay izany ny tantaran'i Raozy ry zareo a. Tena mistery izany. Tena misy ve izany ny lolo? Dia inona ny dingana tokony arahana? An ka, aleo mihitsy aloha izaho hiantso an'i Dadatoa Rado. Dia tsy maintsy maka ao amin'ny maizina be ao izany isika e. Raha tena omby ny zavatra rehetra dia tsy maintsy maka ao tsika e. Indrindra, tsy afaka mihodina mihitsy ity tohan'onja be ity raha tsy miala eo ireo razam-be. Te haka toky aminao ary sahaza aho. Raha Roseville tokoa miaraka amintsika eto dia omeo famantarana hoe lazao izy. Ah, eo tokoa izao felana. Io akaikin'ny biby io izy io. Vonjeo e! Aiza, aiza ity izany sahaza? Matahotra aho mba marina mihitsy e! Matahotra aho. Tsy hita maso izany ry Dimby a! Sahaza ihany no omeny fahefana hahita azy. Afaka hitava sy hahita ry zareo ao anatin'ny fotoana vitsy raha mifantoka tsara sy manaraka ny zavatra rehetra atao. Dia amin'ny fomba ahoana izany ry Rosevelo a? Ahoana hono izy ity? Toa miresaka aminà ange izy izany e! Eny tokoa ary sahaza. Misy inona hono? Afaka manampy antsika ve moa izy? Eny re tsia. Afaka mifampiresaka sy hahita azy ao anaty fotoana maharitra hono nareo raha ohatra hoe mifantoka tsara sy mifandray ny tanantsika ary noho izany dia akipio ny maso dia hahita azy nareo. Aa! Tsy mba nirahita ohatr'izany kosa aloha no mba marina e! Fa maninona no matahotra any Dimby ry sahaza? Za koa ary no gagako. Saro-tahotra nefa olona manja kely ohatr'izao no hita. Ia, aleo atomboka ny hifankahitantsika amin'i Raozelina e! Malaky be koa nge hatrizany e! Vonona daholo an! Andao ara ko! Ity izany ilay hoe hahita ny tsy fahita. Andao ary e! Ka zao a! Ho faly tsara ary nareo rehetra dia andao ampifandraiso ny tanana ary akipio ny maso. Vonona tsara ve Dimby e? Toa matahotra be ianao izany? Ka manisa telo aho dia mila mifantoka sy manakipy ny maso nareo a! Isa, roa, telo, zay! Manahoana Felana sy Ndimby? An-kafaliana no andrasako anareo. Oay! Rosevelo tokoa ity! Nisy ny akanjo nanaovany tamin'ilay fanasana teo Mamonjabe. Andray! Rosevelo! Faly be aho mahita anao! Saingy. Vavy ve izany? Na bika na endrika. Miloko volon-kodiny ohatran'ny chocolat izany. Avy hatrany ary. Mifankatia amin'olona izany e! Rosevela, vonona ny hifanampy amin-dRicky izay aho. Misaotra akia Felana a! Voageja ho amin'ny manonja Jehovah tsy ny fantako dia mivezivezy ny fanahiko aho. Miriorio eny fotsiny ka mihina-kery malaso-sandrasako aho. Oh Rosevela a! Mitsiriritra tsara anao re Dimby a! Tiany ianao sy ny sisa sy ny sisa e! Tsy nahafoiziko toy izao kosa aloha ilay Rosevela e! Tsy mbola nahita tsara an'olona ohatr'izao mihitsy aho. Babo indray ny tovolahy a! Zavatra mitsahatra izany! Izao ihany no fotoana ahafahana miseho sy miresaka aminareo ry Vondroselana a! Fa eo foana aho fa tsy hitanareo fotsiny. Eny ary ity Rosivelo a! Misaotra nahafoy fotoana ho anay. Araka ny tenin'i Dadatoa Rado tamin'ny telefaonina teo ry izy roa lahy dia mbola tsy hanomboka aloha izany isika. Ary ireo olona hanampy antsika aza nalefa niverina daholo. Ahoana tokoa moa izany no atao hamonoana alona an'ilay vazaha namono an'i Roseville an? Ka araka ny resaka sy Roseville dia misy efitrano fivantanan'ilay vazaha ao amin'ilay baramina. Dia misy sary manao akanjo tamin'ny nahafatesany iny ao. Dia iny ny dorony ny masony ka anjavona sy tsy hita intsony izy. Dia ahoana ny fomba hakana an'izany sary izany? Tsy avelan'i dadatoa miditra anaty sambo manonja be koa ange tsika hanatanteraka ny fikarohana ny razan'i Raozelina sy ireo tavela ao e! Raha ny hevitro aloha, aleo tonga dia makany amin'ny bar mena dia anontaniana ny anontaniana ny efitrano fivantanana vazaha. Mety ilay hoe mankany amin'ny bar mena, ilay toerana fisotroana sy fivantanan-dRobert. Dia ao nareo miezaka ny mampiresaka ao. Aza manontany ny efitrano fa misy fikarohana ataon'ny namany koa amin'izao ka sao dia hanahirana. Eh, marina ihany aloha izany e. Fa aleo mandeha mankany ary e. Ahoana izany ny hevitra? Toa miresaka amin'i Rojo sa azo izany? Eka, aleo mankany amin'ny baramena e. Any amin'ilay fivantanan'i Robert. Misy trano fatoriana hono any ambony ary fisotroana kosa ny ato ambany. Mody miaraka misotrosotro ao tsika dia mitady hevitra azahoana ny lakile amin'ny efitrano avy eo. Tena mety izany ry zaza a! Sady mangetaheta te hisotro sahady mihitsy aho izany ko! Hum! Sao dia hanondrana ahy indray ary dimy ity rehefa tonga ao amin'ny baramena ao. Sady rehefa tena mamo anie indrindra dia mahita ahy e! Izay nen'lah ry dimy! Fa ahoana izy ity an? Fa misy inona hono? Rehefa mamo ny lahy dia mahita sy afaka miresaka amin'i Roseliko. Hahita an'olona indray izany ny akama raha izany no izy ko. Sao ary dia hatahotra eo indray. Tsy atao mason'i Rosevelo kosa aloha fa tena tiako izy iny e. Eny daholo ange izany resaka elah izany e. Io akaikin'lah io izy sady mitsikitsiky be. Fa mahagaga ny mahalasa an'lah hoe raiki-pitian'i Rosevelo a. Ny ahy izany felana ko. Sahona kely felana. Humm. Miomàna dia andao ndeha fa tsy ilaozanareo mianiany eo ka. Antsika misakafo hariva dia tonga dia matory ihany koa. Mety tsara mihitsy izany e! Sady amin'ilay tiako mihitsy. Eh, fa ahoana ry Felana e? Rahoviana izany Monsieur Rado no tonga tao Toamasina? Tokony hoe rahampitso maraina izy no miala any satria hiaraka hiditra ao amin'ilay sambo amintsika anie izy e! Fa mbola azo tolona ihany koa ny nidiranao. Aa, efa azo fotsiny ange ilay sarin'i Robert dia tonga dia miditra isika e! Ka avantany vao mipoitra dia dorana ilay sariny dia miara-manjavona amin'io izy e! Fa ahoana izy fa misy inona ve? Rehefa. Aa, aleo ary aloha any an-trano fidiovana dia lasa isika e! Zaza, aiza izany no Rosevelo amin'izao? Eo ankavian'lahy eo ilay izy a! Dia miatrika an'lahy mihitsy ary izy zao ko! Hum, mitady hifosa indray ve nareo? Tsy haiko aloha e! Io ratsika mahita izy ko! Fa ahoana moa izay? Ahoana ary no mitodika aty ankavia ary e? Tiako akia aloha Rosevelo a! Mitsikitsiky sy faly be lesy Rosevelo a! Ialahy ty lesy mampiomehy mihitsy ry Dinika a! Aleo andeha tsika f'efa vonona ny fiainana e! Humm, hay e! Tsara kosa kay ato an! Mandalo eto foana fa mbola tsy niditra tato izany. Sady tsy dia misy namana ihany koa moa e! Ilay olona iny ihany no mba namako taty. Izaho kosa tsy mba mana-namana akaiky ny foko Felany ity e! Marina mihitsy izany tenin'i Felany izany sahaza a! Aiza kosa e! Olona bikàna be sy manana ny maha izy azy io ve dia tsisy hafa an? Raha ny faniriako ry sahaza dia maro sy Felana no hifankatia. Aiza kosa e! Tena mbola fomba sarotra ny hitenenana resaka fitiavana izany raha amin'izao fotoana izao ry Rosevelo a! Ary ny resaka fitiavana malalaka ve ry sahaza izany? Mba zavatra tsy haiko sady tsy nahavantana ahy no tsy nahasarika ahy izany resakareo izany. Hein, dia raha misy tian'i Felana ve izany dia ahoana ka? Arakaraky ny toe-tsain'ilay olona io ka! Sady mbola mila fanadihadiana be koa izany e! Taloha, manana hevitra hampidirana an'lah ny Felana aho. Sady tsika mantsy izy no manana ny maha izy azy rahateo. Ary mbola tsy nahita olona niaraka taminy ihany koa hatramin'izay. Hum. Ampio any aloha ny mafana ry saza. Efa te hahita ny. Maninona ry Tapera an'lah vavako e? Hain'lah fa tsy mahazo manonona ny anaran'i Malala an'lah. Tsy misy ireo izay tsy mahafantatra azy ato satria handeha toy irery zareo fa io e. Raha haiko koa moa. Efa hitarina ary aho e. Sady jereko nge tsy ianao raha tsy efa mamy sahady e. Zao ry sahaza a. Mody manao tetika mpifankatia ry Felana. Dia makà fanalahidy hikaramana ambony. Ataoko jambena ny mason'ny mpanome fanalahidy io ka ny fanalahidin-dRobert no atorony anareo dia alaivo ilay sary. Dia tena mety tokoa izany. Ka izao izany ry Felana sy Dimby a! Manatona aty akaikaiky aty raha mety e! Dia izao an, manomboka manompo mpifankatia tsika sy Felana, dia maka lakile dia miakatra any ambony. Dia atao kiala zambena ny mason'ireo lahy io ka ny lakile misy le sarin'i Robert no omentsika. Tsy maninona rangahy zany raha tena mifankatia nareo e! Raikitra io! Savony ny sorony zaza. Ivelana koa mody ana eo aloha zaza dia zay. Dia raha misy mahita an'izao tsika ry sahaza. Angaha misy olom-pinoa aty a? Ao, ampio lesy, ampio. Ino no tiako tenenina amin'izany sao dia ho hitan'ny olom-pinoako? Ny olom-tiako voalohany izao a, dia felana. Tsia, aza be any ihany eo ry sahaza a! Andro alika eto anaty hainao ry viavy, ino ianao e? Tena marina ange izany e! Ary aleo atao resaka matotra amin'izay ity antsika ity raha sitrako felana ary e! Aiza koa dia ho kitaitaitra eo fitiavana e! Hum! Aleo handinika tsara aloha ka! Sambatra be aloha zao ny anao ry felana e! Tena tsy miasa asa fa toa mahatsiaro sambatra be izany koa aho eto anilany. Toa tsy te hiala eto intsony aho. Dia tezitra angaha ianao mba hampisambotra intsony ve nanaka an? Mety ho azo ohatry ny manety ilay sila dia tsy dia sahirana loatra sahaza. Aiza kosa e! Tsy maninona ka, tsy maninona. Fa mieritreritra ianao sahaza fa misy inona? Inona? Tian'ilay olona isika amin'izao e! Tena mety be ireo ny fiainana e! Tena tsy manana olon-tiana tokoa ve sahaza ity e? Ka atao amin'ny teny sinoa ary ve no anambarako an'izany ry malalako a? Fiainana tena tianao. Tena mihevitra fotsiny izany. Sahaza. Sady tsy aloha koa ny ahy e! Velona mpankatia tokoa nareo. Efa tokony haka an'le sary izay nge. Marina tokoa izany ry Solo a! Aleo tonga dia eny aho hanolotra an'ilay fanalahidy anareo. Sary manao lobaka mena izay no alainareo ao. Dia mahereza ry mpiazakazaka fa zay hiandry anareo eto ihany. Tonga velona sady ry Soa e! Ny vaovao aloha dia tsara be fa mifankahita hatramin'ilay malalaka aho. Mety koa vaovao tsara ka! Azo raisin'ny malalaka any ny zavatra nalainay tany. Aza mora manao malala eo an! Ary aza vonoina izany koa satria hay tena marary aty izany ry Feriko. Eo ary e! Tsisy mbola intsony elah. Humm! Tena vita ny namako an! Tazako avy aty ivelany aty fa raiki-pitia amin'ny lafiny anie na sahaza. Hum! Mivosa indray nareo an! Hum! Ahoana moa izany no ahitako fa efatra ny olona miresaka eto? Miantsoa ny mpatrantako aho. Hum! Dia mitazona ny tanako andeha ry Felana. Dia mifankahita sy mifankahintsika rehetra. Ary izy koa mba vao akaiky ny malala. Marina mihitsy izany akia. Na dia ny manakaiky an'i Jojo fotsiny ary aloha dia efa fahafinaretana ho ahy. Oay! Mifankahita aminy tokoa ary sahaza. Tiako aty izao fiarahana amin'ny namana izao ah. Nefa rahampitso sisa no hihaonantsika raha hita fa tsy hijanona ao aman'onjam-peo intsony aho fa mety ho any amin'ny toeran-kafa mihitsy. Hum, aza manana an'izany ry kia. Afaka mitsidika foana ianao raha hoe mbola hisy fihaonana any aoriana any ka. Afaka mandeha aty koa zay dia manao ny fomba tokony atao dia hono e. Sa ahoana ry mpivady vao a? Eny e, izany eo ihany fa ahoana koa ity ny dingana manaraka atao amin'ny manonja deux a? Efa avy manko ity ny sary. Zao a! Mitondrà sira vovony nareo rehefa miditra ao anaty maizina ao. Ary atao maro mihitsy izany. Ny torche koa azo vonoina. Raha vao mipoitra izy dia velesina amin'ny vy ielany ary fafazana sira. Manao boribory amin'ny sira ihany koa nareo mba tsy hazahoana anareo. Dia ahoana aloha izany e? Afaka maka ody kely ve amin'izany mialohan'ny tena hiatrehana ny combat? Misy rivotra eo mora indrindra e! Sao dia hanahirana, indrindra hadino ny fihetsika amin'io fotoana io e! Hum, tsy maninona izany lesy a! Dadatoa aza manao mamy be fotsiny. Nga te hahita hiatrika azy ny malalako? Marina ihany aloha izany e! Mba tsy atao imason'olona fa matahotra mafy iny rangahy iny aho. Ny malala amin'ny lakroa dia tsy aro amin'ahy e! Hein? Sa ahoana ry malala e? Hein? Aroko daholo nareo fa aza manahy e! Hiady ho anareo aho. Ary ahoana tokoa izany no itenenana an'i dadatoa an'ity sary ity ry zareo a? Fa angaha moa tsy fantatry ndry e? Izy handrandrana ny lofon'olona indray ve no hanafenana? Fa raha mety a! Dia aleo tsika miala amin'ity toerana ity e! Ohatran'ny manahirana be ilay mieritreritra sao dia voatonona tsy nahy ilay anaran'i Malala Dinika. Samy mila mailo hatrany fa tsy miankina amanao io ady io a! Indrindra tena masiaka lolo be mihitsy Robert. Ary na misy aloha izany e! Indrindra tsy tia mazava izany tena ratsy an! Fandrambonana aty koa rangahy sady ady mafy amin'ny fo mihitsy aho amin'ny malalako. Aleoleko tsy zavatra aho ho fanavotako an'ireo malala. Mankasitraka akia malala. Ka andao amin'izay ry ainga fa ny resaka ange tsy mamy e. Ny andro koa ity efa mihariva rahateo ka mbola hitady sakafo tsika. Natsiro kosa ilay sakafo teo an! Hitako nilendalenda mihitsy Rosevelo fa tsy mba afaka nihinana. Tena azakavo izay nofany io kosa ny malalako a! Fa tonga aloha aty amin'ny tanàna ihany kosa ny sika ko! Angaha mbola saika hanampy alikaola ny malalako? Matahotra ny tsy hahita anao izao ry Rosevelo dia manao izay ho afany mihitsy e! Izany tokoa no tena hoe mafy rehefa tena tia ka! Marina e! Dia ahoana tokoa moa izany no atao ry reto a? Aty amiko ve nareo ny hatory sa ahoana? Zay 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 tsy clé mihitsy izany e! Aleo samy manana ny fandriany dia ny samy miala ny malalany. Mazava? Aa tsy azoko mihitsy ny tianà ambara ry Dimby a! Samy manana ny tranony ahoana aloha e? An! Hazavao! Zany koa ve dia tsy azon'lahy e? Ato nareo sy Felana dia za sy Rose Velo kosa any amin'ny efitra mitokana ho antsika roa lahy. Mahay mandamina sy mandrindra kosa ny malalako an! Ka inona moa izany andrasanareo e? Mandro koa ity alina. Aleo samy mamonjy ny efitranony izany. Marina mihitsy izany ry Felana a! Zay akia ry Rose Velo a! Rahampitso an! Dia aza ampiresahana be eo intsony io sao dia tsy hatory eo. Tsy misy idiran'lah izany fa aferanay le ty e! Dia tonga dia miandry an'lah any amin'ny efitrano izy izany ry Ndimby an! Misy ampandriamandry nareo roa. Eh inona ary e! Manjary maty eo Rose velona io. Hum! Raharaha koa ny an'i Dimby amin'ity ity lolo ity ka. Marina? Zay ary ry Dimby fa efa lasa iny ny malala lah. Tsy mila roahana fa malala mody e. Tena mamaizina koa aty an-tokotany aty izany. Sady maninona tanteraka. Zany anie ny rafilahiko fa mitena be ao anatin'ny manonja ty. Efa za lesy zo mandiny ny fon'i Roseville fa ty lahy tony Robert a! Velomy elah Robert! Mody akia Roseville a! Ato ihany ve ndry? Za koa tony tena adalako. Ato ary izy nga moa afaka ny hamoha varavarana? Aleo sokafana dia hiditra ko. Tsy efa miandry anao ato kosa aho e! Toa ela be ela tany. Ka zaza sy felana ve hainao ve no mandresaka? Indrindra anie vao hoe mifankatia. Mialà fotsiny. Ny vadinao koa aza mitabataba be ao anatin'ny manonja be ao. Fantany angamba hoe ataoko aloha izao. Aza miasa saina amin'izany fa efa atao milay. Indrindra tsy ho tafavoaka ao anaty manonja be ao izany io. Eny e, izany no fa zao e. Tantarao amiko amin'izay ilay tantaranao Rosina. Liana be ny amin'iny mihitsy aho. Indrindra amin'izao alina efa faty re izao mba mandoto mihitsy aho ny feonao mitantara mba hampatony ako. Mahazoa toerana re lahy fa hotantaraiko hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra aminà ny tantarako. Henoy tsara ary. Loza aty ihany e. Dia mifankatia tokoa izany tsika sy Noro ve? Izay ilay hoe anjara ry sahaza. Marina aloha izany e. Raha ny fianakaviana anie efa nampirisika ahy hoe manambadia e. Fa tsy nisy naharesy lahatra ahy. Dadatoa Rado ihany no mba niaro ahy hoe izay sitrapony no aleo atao. Eny tokoa. Ahoana moa izany raha hoe fantatr'i Monsieur Rado ny fifankatiavantsika ka? Afaka ny hanao inona moa izy e? Ianao no tiako. Ka le izaho hoe sahirana nefa nareo ve ka deba be ry Feno a? Marina e? Hum! Ny fitiavana tsy misy an'izany. Azoko. Raha sahirana ianao dia izaho izany no hifanampy aminao. Sady ny ahy rehefa tiako dia tiako e! Sahaza! Sahaza! Tantaraiko tamin'i Dimby ny tantarako rehetra ka tezitra mafy izy dia lasa nifamono ao anaty manonja be ao anatiny ao ry zareo. Izany ve? Aa, aleo jerena fa ho faty any. Andao ny anary felana. Hanampy anao aho Sahaza. Atoroko anao misy an-dry zareo. Ndry, lasa niditra ao kosa aza marina. Inona re no ataoko e? Aleo maka jiro fanaovam-paosy dia miditra ao aminy koa aho izany ko. Mora monina ao sahaza e. Aza mirehitra fa io an-dalana io Robert. Fitia, paosiko ity ilay sarika. Nefa tsisy afokasika ity. Sahaza! Aiza ianao e? Felana ihany ity e! Felana ity Rosmila, sady mitondra jiro mazava be, tsy ho fatin'i Robert eto an! Aleoa hiady sy hifampitana amin'i Robert fa nareo mandoro an'ilay sary. Awa, ary iny zavatra fotsifotsy manantona iny, vonjeo! Ohatry ny marina, mijery toerana, sady tsy mihetsika anie izany e! Aleo aloha akiniko e! Ary aleoko ny avy eo efa avy hatrany tsy Robert. Io izy sady efa tsy mihetsika intsony. Ny toy ny aloha ianao fa hitantsika ny atao e! Aiza ilay sary hodorana? Felana, maheno ve ianao an? Marary be ny lohako. Mandehana aloha vonjeo Rosevelo fa toa kingain'i Robert ihany koa mantsy izy. Aleo alaiko ilay sary aloha dorana e. Mitodika aty Robert. Aiza ilay afokasika Felana? Malaky ianao fa izy mpamono izy. Felana, Felana, aiza ilay sary teo? Maintsy ho resy ny ratsy e! Aleo hanampy azy fahantra aloha. Avy eo aleoko atao paosiko ilay afokasika. Tandremo ilay sary teo. Vonjeo fa Robert, anio farany ho anao. Dorako ity sary ity. Saika maty aho marina. Felana, tandremo fa manatona anao eo izy. Tandremo a! Misy mirehatra koa ty afokasika ty. Lova mafy. Inona re no ataoko e? Zaza! Asaivo mitandro ny felana fa hamono azy Robert. Za tsy tafiditra aminy intsony sao hirehatra miaraka aminy eo. Felana, Tandremo ianao a! Efa io akaikinao io izy! Tandremo! Reta ry afokasika! Reta! Inona ary no ataoko e? Inona kosa no sary very ity? Jereo ary ilay sary teo! Eny ka! Angatorana amin'izay. Very izany ianao ry Robert mpamono olona. Voarehetry felana ihany ilay sary. I Robert koa nirehitra ohatran'ilay taratasy misy an'ilay sariny dia nanjavona avy eo. Aleo hanatona ny felana iny ka. Sara, tsy maninona ianao? Afiofio koa malala. Tsy maninona ka. Ary ianao maninona? Ny lohako no marary ry Sara. Misy maratra angamba ao. Izany ve? Ee, misy maratra kely marina tokoa. Aleo jerena aloha tonga dia tsaboina avy eo e. Eo tokoa fa nisokatra ny varavaran'ilay sambo. Nisy vy lehibe koa nanorany dimby an'ilay gadana. Dia inona no atao ry sahaza? Oay, Robert izany mety ho manao an'ireny ve izany e? Teo an'ity ve izany aloha io an? Mpihavana, tonga dia hiditra ato aho ka. Hanampy anao aho sahaza. Midira aty fa atoroko anao misy an-dry zareo. Alaivo aloha jereo io tsy lovako azy ry Felana a. Tsia ary e! Ary aiza ireo velo? Andao koa aloha jerena i Dimby ry sahaza a! Ka tsy hitako mihitsy ange aloha izy hatreto e! I Dimby izao ry mbola tsy tafarina indray, ka aleo mihitsy aloha tsika ho eny e! Moramora ianao fa misy rà io alohanao io sao malama a! Anjay re Felana, tena vaky be ny lohany sady mifandrafandra be ny masony. Ohatran'ny tsy mihetsika intsony ange izany e! An? Marina e! An? Dia sanatria ve ka maty e? Antsay, jereo fa mangana be ny tenany. An, aleo aloha entina mamonjy dokotera haingana izy sao dia mba avotra ihany ry sahaza a! Ry sahaza sy Felana, ireto ange izahay sy Rosevin e! Ohatra hoe, toa nareo roa Sady ohatry ny mifampitantana. Anglisy ry Dimby. Tena maty tokoa izany ialahy e! André, tena izy roa marina ireto ry sahaza a! Eny ry izy roa a! Izahay roa ireto, tafaraka tanteraka izahay. Tsy misy intsony izao. Tena ohatran'ny lasa adolescent mihitsy ry Dimby a! Tena mafy kosa ve tsoa? Raha izao angamba lesy no efa voasoratra. Sady aza malahelo fa sambatra eto anilan'i Rosevelo e! Dia za re ve lesy zany no dia nanahy? Asa ve re tsy ny naleha taty nefa dia fahafatesana sy fandaozana no hita. Izao ny lahatra ry sahaza a! Efa izay moa ny lalana, io felana misolo. Misaotra tamin'ny zavatra rehetra nataonao taminay Rosevelo a! Izao tokoa ilay hoe ray avy e! Tanteraka ity ilay resaka. Dia aza mitahotra ohatran'iny e! Mitraka izy fa lehilahy ny tena. Io felana hanome fitiavana an'lah. Ohatran'ny tsy mety miala ao an-tsaiko lesy ny fanaovantsika ry Bimba. Tena tsy adinoko ilay tsirina. Hiodina sa handeha amin'izay izany izao manonja be? Tsy hisy hanakorontana intsony kosa e! Faly sahirana izay ry Rosivelo a! Maty Dimby nefa namela mandry, namongotra an'i Robert. Dia ahoana tokoa moa izany no ataonay a? Tsy maty araka ny nahitanareo azy avokoa ny jiro ato fa ny famelomana azy no tsy mbola velona. Ampiakarina fotsiny ny fandefasana azy dia ho velona avokoa ny jiro ato. Ka zao e, mandehana manaraka ny sambo nareo roa a, fa toa any ivelany izy io dia any nareo manao vola kely e. Dadatoa Rado koa tonga eo rahampitso dia ho hita eo izany izay hitranga eo rahampitsoko. Efa hazava aty ny andro ry Felana a! Mirary soa anareo izay nahareta hatramin'ny farany. Izay sy Ndimby kosa tsy maintsy handeha fa hamonjy tontolo hafa indray. Tsy maintsy hifandao tokoa moa izany isika e! Misaotra lesy Sahaza tamin'ny zava-drehetra e! Dia misaotra akia Felana a! Matoky ery aho no namako. Manaiky ny lahatra sy anjara letsy a! Dia matoky anao koa ry Rose ny Tompo a! Aza manany amin'izany ianao e! Efa malalaka io ka hiaraka hatrany izay. Ary felana hoa toa tsy miteny mihitsy e! Malahelo fotsiny aho. Veloma mandrakizay ary nareo roa e! Veloma mandrakizay nareo. Mila manjavona tsikelikely dia tsofohin-drivotra ny vatan'izy ireo. Ny fanahin-dreny lasa reny ry sahaza a! Ny vatan'ireo alohantsika ireo kosa izao no mbola adidintsika ny mikarakara azy. Ka ndao ary aloha hamonjy ny efitrano dia avy eo manao izay tokony hatao e! Sady miandry ny fahatongavan'i Monsieur Rado koa tsika. Dimy volana sahady izay no nindozan'i Dimby anay. Ohatran'ny nofy ireny an! Fa inona indray hoa ty mahalasa saina ny vadiko e! Aza mandefa fisainana lavitra intsony ka! Hum, fa vadiko aloha ny resaka e! Hum, inona indray ary an? Ie. Ny ankamaroan'ny olona nasaina tamin'ny mariazintsika iny anie niantso ahy e! Hafa kely ny mariazintsika sady tsy misy mpanao. Tena tsara be hono e! Eh, hafa kely mihitsy aloha le sarin'ilay gateau e! Sarin'ny sambo manonja teo ko! Dia olona roa no eo amboniny, ohatran'ireny amin'ny film Titanic ireny. Fa ilay soratra fotsiny moa izany no hoe manonja deux e. Oay, misy mandondona izany fa mandehana ary mba sokafo kely e. Ah, Monsieur Rado, hein, mandrosoa ianao hono. Dia tena tsy mihitsy hoe zaza. Efa hoe dadatoa Rado fotsiny hoa dia ampy. Ah, dadatoa Rado. Mandrosoa dia mipetrapetraha e. Eh, misaotra e. Eny tokoa, hein, ka hum, inona hono izato voanetinao ity soa? Eny e, tsy izany ry zareo an. Zao e, nivaly hoa le fitsarana teny amin'ny tribonaly an nahakasika ny zava-nisy tao amin'ny. Oa, aa, aleo aloha mba hiteny hoe dadatoa e. Ka izao e, afaka madiodio tsika mahakasika an'ireo razana tao anatin'ny manonja deux. Ary neken'ny fitsarana daholo ny fanazavana nomena azy. Tsy nisy nanohy intsony koa moa ny fitoriana fa dia lava ho azy teo izany e. Ha, tsara kosa izany ry dadatoa. Ee, milamina aloha izany ny amin'iniko. Fa izao aloha e, mba ho tena hoe ho mari-pisaorana anareo an, fa tena velona ary mandeha indray manonja be, dia ity e, ity misy tapakila an, mandroso sy miverina ity any ivelany, atolotro anareo, fivahinanana any Amerika ho anareo io an, herintaona nareo no any an. Dia any nareo no miteraka ny zanakareo kambana. Dia hiatoanay avokoa ny mombamomba izay rehetra lany sy ny fiainanareo manontolo any e. Ha! Zany ve ry dadatoa? Eny oa! Zay! Tena faly be aho. Misaotra indrindra anao. Eh, isaorana eram-po sy eran-tsaina ianao ry dadatoa a. Eh, Izy Tompo anie hamaly ny soa nataonao aminay mivady, ka mba sambany handeha amin'izany fiaramanidina izany izao Joko e! Eny e! Efa vonona daholo aho ny mahakasika an'izany e! Ianareo no mandamina ny fotoana sisa e! Izany eo ihany fa mba hono hoa e! Rahoviana izany no tonga ireto vahiny kambana e? Dadatoa koa mbola ho ela ka! Ka miala-dahy moa e! Dia efa misy vinavina ve ny anaran'ireo? Ka mba tsy hanadinoana ny manonja teo dia ny Dimby sy Rose-Volo no ataonao ianarana ry dadatoa a! Izany mihitsy. Very namana izay ka izay no mahatonga anay nisafidy an'ireo anaran'ireo ataonay solony re ry dadatoa a! Dia ataonareo hoe manidina fahafiry izany no anarana iantsoanareo azy ireo? Raha sambo mantsy dia manonja be, fa izy ireo handeha fiaramanidina anie e! Aa! Tsy asiana an'izany re ry dadatoa fa aleo hijanona ho fahatsiarovana mitoetra foana ny manonja deux a! Izay izany ko! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tatsambo. Manonja deux. Novelomin'ny. Miravo, Soa faniry. Rakoto, Sinezy, Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Tatsambo. Manonja deux. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maniditra.